Adely baka. Ah, tonga foana ny tena ty leroa. Ô leroa zao neny vao tonga, mosary neny manafo zany. Ha, eo misy manga, eo misy saosisy, atody. Ha, tsakotsako. Mama, mahazo anao any ihany. Moa saosisy e, anaovy koa izao azafady. 500 mahazo. Eo aby boka eo hainao mihitsy. Mosary manafo hitanao io. Tiavo speed speed koa azafady. Ataovy bebe lasary ndraiky sakay. Vita mahazo tohana aho e. Ataoko mifanka anao niany. Tsy hainao marina ma tsy haiko lany tsara rano zany. Tsy haiko koa. Ha, ty mahadala. Tsy haiko lany tsara rano koa ty zao io. Nafa mosary be karakôry zany leroa. Ha, olo boaka aia koa ma ty? Ataoko karaha mihinana plus rano izy ty niany. Rano anie tapaka tsisy Ha ma, ataovy serena la olo e. Hohaniko tsara mihitsy ty niany. He, tsy hainao marina tsy haiko lany tsara rano zany. Ampio atody raika koa azafady. Ewa, ewa, anjara. Papa Bakary, 500 zany. Tsy haiko. Ampio lasary kely koa ny. Ty basy, ah, nanjary natahorako koa ny lehilahy ty e. Anao tsy haiko ty mba moramora e, za koa Baba mbola Bakary hivarotra. aia ma ty? Aha, tsy haiko. Ampio sira. Ty basy. Matsiro lasary manga anao zany, mangatahia ma ty? Matsiro neny basy izy zany. Ha, ampio kely koa leroa azafady. Leroa mihina. Fa karaha karaha fanaovanay azy mihitsy, zanabavy. Matsiro anie raha ty zany leroa. Mbanjaminao reo boka. Tena marina. Eh, lika sarinao ty azafady. Ah, calme saregny basy fa za ngala volanao amizay. Ha, ha. Aiza vola io? Ha. Tsy haiko lany tsara rano koa ty zao Tsy io. tavela anaty Fa bus hikatsa any leroa, amiko anao zao io. volanakahy anaty téléphone any. Mama. Afa-baraka tsika ty. Ataovy sirema. Latsaka anaty bus zany ny téléphone ny manafo. Eh, tiako donc voajota zany leroa e. Ha, maty zaho niany. Eh, tiako donc batata kaiana mahôgo zany. Mama, maty zaho.